Tomboka lasy tomboka vavy fa nitsidika ny tokatranonao indray ny sampana fampalalam-baovao ny tialin'ny alakamisy fa 3 volana aogositra taona 2020 sy 2 arivo ity ka manolotra ny arahaba ho mbam-pirarisoanao ary asaina mpanajana ianao hanaraka ireo vaovao nangonin'ny mpanao gazetinay. Ny pejin'ny politika manodidina ny fiomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana eto Madagasikara. Ny 5 volana novambra ny fiodinana voalohany no isantarantsika ny vaovao amin'ny ity alina ity. Omaly tokoa ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no namoaka ny lisitr'ireo antota taratasy ilaina fana mirotsaka fodiana ho filoham-pirenena. Tsy nisy fiovana firy izany raha oharina tamin'ny antota taratasy no takin'ny ACC tamin'ny fifidianana farany araka ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny FMI Malagasy Jean-Jacques Ratsetson, kandida filoham-pirenena tamin'ny taona 2020 sy 2 arivo. Fanadihadiny vola raha voavy sy tsirakotarso. Tsy misy fiovana firy raha oharina tamin'ny taona 2020 sy 2 arivo ny antota taratasy takian'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ho an'ireo izay maniry ilazaka ho fidiana ho filoham-pirenena hoy I Jean-Jacques Ratsetson, saingy nosoritan'ny filohan'ny FMI Malagasy fa tokony jeren'ny RCC ihany ny momba ny fipetrahan'ny 5 volana tsy tapaka teto Madagasikara. Ia, raha jerena aingana an'io izy a, tsisy fiovana firy, tsy misy fiovana firy a, fa mangataka ny antota taratasy rehetra izy, ny copie an'ny acte de naissance, ny bulletin numéro 3, certificat de résidence, tsy maintsy mipetraka teto 5 volana tsy tapaka. Eo zao mila jerena tsara fa misy mety ho candidat tonga teto izy, de aveo izy miverina kely tany an-dafy a, de efa tapaka zay le séjourny, de mila jerena amin'izay fotoana zay hoe ao ve le 5 volana sa tsy ao le 5 volana. Ankoatra izay de anisan'ny tena imasoany rehetra amin'ity fifidianana 3 sy 2 arivo ity ihany koa ny momba ny fanamarinana ny fizakana ny zom-pirenena malagasy no marian'ny Jean-Jacques Ratsetson nefa fa ny tribonaly ambaratonga voalohany amin'ny toerana anaterahan'ilay mieritreritra irotsaka hofidiana no manome ny fanamarinana ny fizakana ny zom-pirenena malagasy io. Lalam-pandrenana ny 5/16 ny article 46 de hoe tsy maintsy mitondra zom-pirenena malagasy ianao, zay ihany zany no takiny zany hoe tsy maninona mihitsy ianao na manana zom-pirenena 100 hafa azy a rehefa ohatra ianao mbola manana ny zom-pirenena malagasy. Ka de tiako marihana za tsy hoe mpiaro ny HCC sy ny CNI fa amin'ity resaka nationalité ity kosa tsy any amin'zareo ny tsy izy ny tompom-pahefana aminio fa ny tribunal d'instance, ny tribunal d'instance no mame ny certificat de nationalité io. Raha ohatra zany ny tribunal d'instance mame certificat de nationalité na aniza na aniza de ny tsy anjaran'ny HCC no mandahana iny fa mandray an'iny izy satria le autorité compétente ny teny hoe gasy le olona. De io zany jerevako hoe ny tena imasoana zany a de izany juge anome certificat de nationalité andreo candidat reo. Mikasika manokana ny filoham-pirenena Mpiarinasa Andry Rajoelina dia nanamafy ny filohan'ny FMI Madagasikara fa very ny zom-pirenena maha-malagasy azy raha vao nangataka ny fizakana ny zom-pirenena frantsay izy. Ny filoham-pirenena ankehitriny Andry Rajoelina hoe misy an'iny article 42 iny a dia ny PDB ary hatrany an-dafy io miteny hoe tsy manana zom-pirenena malagasy fa very ny zom-pirenena voanahazo nationalité frantsay par naturalisation. Izy manko miteny tsy isy ny miaro azy hoe avy amin'ny dadabeany io le zany zavatra tsotra hoe raha azony amin'nylova le nationalité tsy tokony naturalisation nataony fa réintégration. Ary rehefa manao réintégration anao a tsy mivoaka décret sy ny avy amin'ny prime ministre ohatra reny le izy fa simple déclaration miteny ianao hoe zahako manana zom-pirenena vazaha de atsondrareo anao manao an'le déclaration anao de hoe oeto daholo ary antota taratasy manaprofo an'izay de vita le déclaration de ny déclaration io any oetinao manaprofo fa frantsay ianao fa tsy mila manao naturalisation. Naturalisation matsy ny tena magoava anazy a rehefa manao naturalisation anao a de ohatra manao voady manao serment hiaro ny tombontsoany la frantsa satria zany ianao tsy nisy rasinina frantsay a tsy nisy tsy nandohan'le izy a fa vo tonga voangataka voangataka mihitsiny ka mety zany ve na tonga ny filoham-pirenena io tsy nety nanao voady na serment tamin'ny baiboly tamin'izy ilan'ny filoham-pirenena
satria lasa ohatra mifanipaka izy tsy fantatra izy ihany ny afaka male an'izany.